Ohatran'ny ratsy le tarehiko marina. Assise partage maximum ato amin'ny événement Tantine Fabiola zay ary tonga soa aty aminay ianao zokinaka tiako mangitra antely. Io zokinaka avy andafy zio io tonga aty Madagasikara nifankahita zay roa niany. Ataovinareo partage raha aty e. Ah, bonjour, je me présente, je suis Nali et je donne une bienvenue à mon ami Zaza Mendy. On aime bien, je suis contente qu'il vient ici. Yes. Olay, ato amin'ny événement zay zao miaraka amin'ny tonton Sam zao. Ah, coucou. Ok, izy lehilahy. Coucou, coucou. Finaritra mahita anareo. Merci beaucoup, merci. Na zay koa finaritra koa mahita anareo. Faly be zay mahita anareo rehetrarehetra. Io naly io elaela zay tsy nahitako an'ikala. Ah, izy na falifaly mihitsy za nahita anazy io fôtony efa ela za mba anisan'olona fanina anazy. Za koa mba fanina anao. Ah, sorry. Za hoa koa tonga aty Madagasikara anao signaleo. Zaza Mainty efa misy vol ve izy? Efa misy vol zany? Efa misy vol spécial sa ahoana? Vol spécial ianao tonton solo milliardaire e. Tsy tongatonga aty foana izy raha tsisy an'izay maha milliardaire anazy zay. Bon couple nareo, merci. Coucou Manja kely. Maxi. Azao ve? Ao tsara nareo zany eo a ato amin'ny événement any Tantine Fabiola fisokafan'le boutique vaovao zay zo. Mbola mihetsiketsika kely ato. Milamina mahita reo. Merci, merci. Io ny hatsaran'ny tonton. Io ny an'ny stariako. Tsara. Eo a. Ataovareo capture zay. Ah, coucou zany, coucou nala jejy be mihetsika. Tsy maintsy mihetsika aky amin'ny fiainana. Les artistes sont privilèges. Tonga ombiana zany, tonga oviana hono. Tonga oviana hono ianao. Za. Eo a. Za tonga tamin'ny lundi. Tamin'ny lundi, tamin'ny nanao en direct izy io ny teny aminah hoe tsena eo amin'ny aéroport zaho izy. De za nieritreritra izy iny blague-nazy. Aiza koa fa karaha henoko nandeha Miami izy de aiza koa de andeha Madagasikara anao izy io. Fa za avy teo tsy niresaka tamin'ny MP satria efa maka vol izy. De izy io tonga soamantsara aty Madagasikara io. Elaela zay. Tsy ifankahitana. Misokatra amin'ny frontière. Ah, eo any niaraka tamin'ny jet privé izy avy tany. Tobily avion spécial France direct aty. Non, avy Miami nandeha aty. Tantine Jolie io. Miaraka amin'ny tantine zay zo. Ao tsara tonton Sora. Eo a, ao tsara io. Bienvenue avako. Ay, ary miakatra izy. 538. Ay. Voatakotra raha tambadika tato ratsy. Bon séjour à Madagascar aussi. Tsara makepaky izy. Merci le merci. Bienvenue Maman Joska. Eh non, tonga soa izy io. Raha koa izy io andrasanay Jacqueline. Aza oviana moa Jacqueline andeha Madagasikara? Jacqueline mba miala France io. Tokony efa ho tonga aty Jacqueline, dia amin'izay tsika mara manao vidéo. Ewa. Mitongava malaky Jacqueline e, miandry anao zay ato. Zaza mainty efa hitanao fa tonga soa aty aminay. Tonga soa tsy hoe aty aminay fa aty amintsika. Aty amintsika. Ewa, fa no misy somary tavitavela tandafy tagny foagna dia nanjary amindreo agny dia aminay aty. Fa aty izy efa hipetraka elaela be. Ay, maharitra ela manko. E, maharitra ela mihitsy hanao vidéo mihitsy tsika ka. Aza matahotra ianao. Zany moa izy io. Anao le azako raha fa une semaine foana dia efa mitilina andafy ndray. Ah, tsy mipody an'izany raha tsy manao vidéo miaraka aminaly. Azonareo zay. Zany e, miaraka aminakao izy. Mahafinaritra zany. Miaraka hanao vidéo marina tsika. Ewa, mame. Ataontsika mipoaka be any. Da ampisehontsika an'ireo mpankafy. Any. Vonona ndry. Vonona. Dia azy. Ça marche. Sady ireo mpankafy ireo anie tena tia vidéo be. Dia vonona tena fa omeko vidéo, omeko histoire mihitsy ny tena. Zany. Ok ary. Zany. Inonareo resaka anay izy ndraiky tonton sainte. Sambarako fa tamin'ny nonoko tany nane. Ao anatin'ny nono le telefonako fotana. Asiantsika toy ny le sambosa créole sa ahoana? Ewa. Pare asina sambosa créole. Ay, mivavaka le olona. Zay fa hanomboka le fivavahana. Tsisy raha.